Ratsaivana moa dia ny volana novambra 2022 no natsangana ny voamera manokana misahana ny fanadihadiana mahakasika ny raharaha Nadine Ramarsson teo anivon'ny filan-kevitra ambony ny teteza mita 10 volana tateoriny sy mbola nivoaka ihany sy ny marina mahakasika izay raharaha izay. Nisy ny fanadihadiana atao mahakasika izay. Amoaka tsy ho ela ny valin'ny fanadihadiana momba ny raharaha Nadine Ramarsson fianakaviana Ramarsson raha toa mbola tsy tanteraka ny tatra ataon'ny voamera misahana fanadihadiana eo anivon'ny parlemanta araka fanazavana nentin'Andriamatoa Alain Ramarsson. Nosorita amin'ny fahafen'ny fanadihadiana nataon'ny voamera parlementaire misahana fanadihadiana ny raharaha Nadine Ramarsson ary andrasana amin'izao fotoan'izao ny tatitra ao anaty fivorim-be mikambana ao amin'ny CST. Commission d'enquête zany efa nakatana azy misy ny président commission io tokony tsaisy manao tatitra mantsy amin'ny CST commission d'enquête en séance plénière zany amin'ny février hatramin'izao koa tsy vita ka zay moa efa nanolotra taratasy zany manofoloan'ny CST fa raha toa zany tsy tanteraka foana le tatitra atao amin'ny février dia anapa-kevitra zay indrindra zany commission d'enquête rehetra mihitsy ao anatin'ny raharaha ministra anao mitatitra zany amin'ny mpanao gazety ho an'ny vahoaka malagasy ka ho avy zany tsy ho ela io momba n'ity raharaha ty moa dia efa feno ny fanadihadiana nataon'ny filohan'ny voamera ny fanadihadiana zany mpanafantesana ministra. Ratsaivana anisan'ny fanambaran'ny fianakaviana Ramarsson teo aloha fa tsy kisendrasendra ny nahafaty ministra mponina fa nisy ny famonoana ary nisy mihitsy ny anaran'olona navoaka ary anisan'ny voatotonina tamin'izany mitondra ao amin'ny rafitra teteza mita. Andrasana arak'izany na hanamafy io na hamoaka tsoakevitra vaovao eo anivon'ny voamera misahana fanadihadiana ny raharaha Nadine Ramarsson izay heverina fa hanao tatitra tsy ho ela.